Fa vohitra ny tompon-daka ny Madagasikara taranja volleyball sokajiny ireo lehilahy faninina ny sisy ny ekipa ny GNVB na ny ekipa ny Gendarmerie-Pirenena rehefa tsy tonga ny atrika ny lalao famaranana naverina tetsy amin'ny lapan'fanatanjahantena Mahamasina ny Alakamisy Tolakandro teo ny ekipa ny Knapsa Sport izay tokony hifandonina amin'izy ireo niteraka haresabe moa ny mahakasika ity lalao famaranana ity izay nitotosaina tany tamatavitany tsy totosa hatramin'ny faharamony fifaninana noho ny disadisany izy teny ambony kianja tsy teo ampilalao fa teo amin'ireo mpanohana ny ekipa rotota ny ekipa ny Gendarmerie-Pirenena araka izany no ny batany amboara rehetra tamin'n'ity taopy lalaovana ity teo amin'nyity sokajy zazalahy senior ity satria dia taorinany navohitra tompon-daka nanalamanga dia zao no batain'izy ireo izay indray ny maramboninahitra eo amin'ny fifaninanana nasionaly tsy tonga ny atrika ny famerenana ny lalao famaranany fiadinany tompon-daka nasionaly taranja vole asokajy senior lehilahy tokony nataony tetsy amin'ny petit salle ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina mialaka misy tolakandro teo ny ekipa ny Knapsa Sport volleyball nandesitsy ny ady araka izany ny ekipa ny GNVB ary voahositra ho tompon-daka nasionaly faninenina ny sesy tokony tamin'ny efatr'ora sasany moa no nanomboka ity lalao famaranana naverina ity efa tamin'ny telo ora dia efa hita teny toerana ny mpilalao ny Gendarmerie-Pirenena no ny tongany tamin'ny efatr'ora sasany dia nanome abattement 5:30 ny mpitsara taorian' izay vo nanolotra ny amboara ho an'ny ekipan'ny Gendarmerie-Pirenena ny filohan'ny federasiona ho an'ny Jocelyn Andriamandimisoa afilohan'ity federasiona ity dia fanapa-kevitra efa noraisina ny amerina n'io lalao ny andro ny lakamisy ka tsy maintsy nandraisana fanapa-kevitra amin'ny alalan'ny fanarahana ny lalàna amin'ny feny volleyball manerantany raha nanontaniana kosa raly ampanazatra ny Knapsa Sport volleyball nanoloana ity tranga ty dia nilaza fa tsy rariny ny tsy fandraisan'ny federasiona ny fangatahana izy ireo isy mantso izy ny taratasy nalefana sertifikat medikal milaza fa mpilalao efatra ao amin'n'ity ekipa ny Knapsa ity no naratra tany Toamasina ka tsy afaka ilalao noho izany dia nangataka hafanemorana izy ireo fa tsy ny akenyny federasiona akoatr'izay dia nangataka ny anaovana ny lalao hojeren'ny rehetra ny Knapsa Sport volleyball fa tsy atao hamatsa hoikilo toy ny tranga tamin'ny alakamisy inona fa hiravina ity disadisa ity ho an'ny tombontsoan'ny volleyball malagasy satria raha ny tokony ho izy dia ireto ekipa roa reto ihany no hiaro ny voninahim-pirenena amin'ny CCCOI any Seychelles.